Fifaliana ho antsika indray no mbola tafaraka miara-mandray tombontsoa amin'ny fifampitondrana am-bavaka mandritra izao fotoana izao, koa manasa anao amim-pitiavana ary aho fa hiombom-bavaka indray isika. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Misaotra Anao izahay ny fahafahana miombona amin'izao vavaka tanterahana izao, mitondra izany eo anatrehanao tsy noho ny fahatanterahanay fa noho ny fahatokianay Tompo ô, fahasoavanao izay azonao hitondrana anay tsirairay avy. Vavaka manokana izay ankehitriny ho an'ny mpanomponao malala. Izay miatrika olana amin'ny endriny maro samihafa, indrindra fihaikana ara-bola. Tompo malala ô, fantatrao ny mahasoa an'izany mpanomponao izany. Matoky sy mino izahay fa raisinao an-tanana izany, ary ara-potoana. no hidiranao an-tsehatra mba ho fanomezam-boninahitra ny anaranao ary fifaliana ho an'izany mpanomponao izany. Toy izany ihany koa ny hanohizanao ny fidiranao an-tsehatra eo amin'ny fiainany, ahazahoany tokantrano izay afaka mifanohana aminy eo amin'ity fiainana ity sy ny fanomanana ny ho avy rehetra. Indrindra Tompo malala ô ny amin'ny fiainana mandrakizay. Koa matoky sy mino izahay fa hidiranao an-tsehatra ny fiainan'izany mpanomponao izany, ka ho fijoroana vavolombelon'ny fahatsaranao. Tonona ny vavaka ho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.